mazava ndray tokilasy mpivavy tonga soa ato anatin'ny fandarana fiarovam-pirenena eto amin'ny Kapsaty Dilsa no misy ny televiziona malagasy amin'izao alina izao eto amin'ny toerana izay anapitenan'ireo basy tsy ara-dalàna misy ireo basy tratra avy amin'ny olon-dratsy ary misy ihany koa ireo basy izay tsy ara-dalàna natery tompony misy tena fitosy telonjato sy arivo ireo basy ireo ary efa manam-pahaizana manokana amin'ny fanapitenan'izany ary zareo miara-mila ny asa eto anivon'ny Dilsa izay mamotika an'ity basy zay ny fanadihadiana horantsika amin'izao alina izao. Raha tiana ny sy ny fandriampahalemana maharitra sy ny filaminana eto Madagasikara dia tsy maintsy voafehy ary fongorina avokoa ireo fitaovam-piadiana miparitaka sy eny ampelantanan'olon-dratsy. Samy manao ezaka anatrarana ireo basy tsy ara-dalàna noho izany ny mpitandro filaminana, ahitana ny tafika, polisy ary zandary. Raha ho an'ny tafika malagasy manokana, miaramila anjatony maro no efa miparitaka manerana ny nosy ao anatin'ilay hetsika opération zone rurale priorité de sécurité na ny ZRPS. Amin'ny alalan'ireo miaramila ireo no izany no ahazoana ireo fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Raha ho jerentsika ny elanelan'ny taona 2024 hatramin'ny ity taona ifarana ity na tratra 370 sy 390 ireo basy azo ny tafika. Maro amin'izy ireo basy tratra tamin'ireo jolahy, tao ihany koa nefa ireo basy tsy ara-dalàna naverin'ny tompony indrindra fa ny tany amin'ny faritra Matsiatra ambony iny. 320 tamin'ireo basy ireo no basy mahery vaika, 430 kosa basy-mborona, raha toka 550 basy vita teto Madagasikara. Taorian'ny taona 2024 ity taona ity indray ny hetsika faharoa nanaovana ny démolition d'armes na ny fanapotehana ireo basy tsy ara-dalàna teto anivon'ny Dilsa ho aneto Madagasikara. Organisation des Nations Unies na ny ONU zany sy ny Union Africaine dia efa mba misy toromarika avy amin'ireo fikambananareo amin'ny tokony anapotehana ny fitaovam-piadiana izay sy ara-dalàna. Izay sy azo tazomina any an-trano satria tokony mba misy taratasy mazava izy ireny ary rarana ihany koa ny fitazomana fitaovam-piadiana izay amboarina satria mampidi-doza zany eo amin'ny fandriampahalemana. Noho izany antony izany indrindra dia mampanarahana ny toromarika avy eny amin'ny fikambanam-ben'ny raisam-pirenena zany tsika dia manaraka ihany koa ny fepetra rehetra izay tokony anapotehana ny fitaovam-piadiana tsy misy alalana reny mba ho hitan'ny vahoaka malagasy fa mandraina ndraiky ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filohan'ny repoblika sady filoha faratapin'ny Rwanda ary manaraka ny toromarika meny lehiben'ny gouvernemanta eo amin'ny famerenana ny fandriampahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ary noho izany indrindra dia eto dia makasitraka ny tafika malagasy satria zany fitaovam-piadiana mahery vaika anarivon'izany zareo dia tena azo atao hoe vokatra tsara tokoa ny namerenana an'izy ireo eto anivon'ny tompon'andraikitra ary tsy maintsy potehina izy ireo satria tsy azo avelavela amin'izao fotsiny sao dia mitarika zavatra hafa indray raha ohatra ka tonga ny tanany kafa. Ny fanapotehana azy ireo dia manaraka ny fepetra rehetra na ny amin'ny fitsarana zany, amin'ny huissier zany, eo amin'ny fisafona samihafa zany mba zavatra ara-dalàna no ataontsika ary tsy atahorana misy ny fiverenan'izany fitaovam-piadiana izany eny am-pelantanany ny olon-dratsy. Isorana manokana ny ao amin'ny Union Africaine izay tonga tokoa raha matoa hawa izay solontenana manokana Union Africaine satria Union Africaine dia efa tamin'ny taona 2024 no manampy antsika amin'ny fomba anapotehana ny fitaovam-piadiana ary izany indrindra no antony joroniny eto zany anaovantsika an'izao hetsika izao androany mba ho fatam-pirenena fa manaraka ny mangararitsika ary mamerina amin'ny laoniny ny tsy mety rehetrarehetra eo amin'ny lafiny sy fandriampahalemana eto Madagasikara.
manome vana ny asan'ireo olon-dratsy ny fiparitahany fitaovam-piadiana indrindra fa any ambanivohitra any amin'ireo toerana sarodalana. Tsy mora ny nahatrarana ireo basy ireo, nisy ny fifandonana mahery vaika ary tsy vitsy ihany koa ireo miaramila mamono ainy lavo ny basin'ireo dahalo mandritra ny fifanandrinana. Matetika rehefa resy ireo jolahy dia mamela ny fitaovam-piadiana. Mankasitraka ny ezaky ny tafika malagasy amin'ny famongorana ireo fampiasana basy toy izao no manentana ny rehetra hiara ifanometanana trany ny ministry ny atitany. Ankehitriny tena tsapanay isorana feno ianareo ao amin'ny tafika, ao amin'ny gendarmerie, ao amin'ny police nationale fa misy miprofo mivaingana amin'izao fotoana izao raha lafo fandriam-pahalemana izany. Aoka tsy andrarak'ilori andoha isika, aoka isika tsy ho verimaina ny herim-pony ireo maherim-pontsika rehetra izay lavo tamin'ireny basy ara-dalàna rehetra, sy ny herim-pony ireto ato amin'ny mpitandron'ny filaminana tsy akaravaka rehetrareto ka nahazahoana andreo basy mamoa fady ireo miaraka isorany anareo tamin'ny fandraisanareo anjara. Fa tena isika ny fanometanana mihitsy izany, isika ny vahoaka ny fotony rehetrarehetra ny fanometanana mba hahafana isika neny mahita hoe ato amin'ny fokotantsika ato misy tsy dia ara-dalàna loatra dia manometanana isika amin'ny mpitandron'ny filaminana. Fa rehefa mifanometanana oatra izany isika izao ny vokatra azo ary dia ho tanteraka tanjony iray ihany ny isika. Rehefa tanteraka amin'ny fandriam-pahalemana afaka miary ara-dalàna isika. Mandeha amin'ny phase de contrôle, mandeha destruction proprement dite dia mamarana azy any amin'ny solution. Asisika partikely non commande. Dia fototsika zao. Ankasarantsika ny général division lehibe ny ankamaroan'ny tafika ny amin'ny fitondrana ny fanazavana. Araka ny olazainy dia tonga amin'ny fotoana non commande. Tafiditra ao anatiny hetsika fampanginana ny basy na faire taire les armes ataony vondrona africaine hatramin'ny taona 3 ny hetsika toy izao. Les chefs d'État de l'Union africaine avaient donc mis l'accent sur la poursuite des actions des États membres pour faire taire les armes. Vous savez que nous avons un plan directeur du continent pour faire taire les armes d'ici 2030. Donc
nous encourageons tous les États membres à collecter et puis détruire toutes les armes illicites qui circulent sur le continent et notamment au niveau national. Donc nous encourageons beaucoup les autorités nationales du gouvernement malagasy. Et là, je voudrais aussi, encore une fois, féliciter le ministre de la Défense et puis aussi l'état-major des armées et l'ensemble du gouvernement qui font beaucoup d'efforts depuis, malgré les défis qui existent de cette année 2020, qui poursuivent encore les efforts pour vraiment détruire toutes les armes illicites ramassées. Vous avez vu toutes ces armes qui sont présentées ici ont quand même détruit toutes des familles. Manara-dalàna ary eo ambany fanaraha-maso ny vadin-tany ny fanapotehana basy tsy ara-dalàna toy izao. Ny ataonay da manao constat mijery an'le basy hoe tena potika daholo ve dia ny amin'ny fara moa zany mijery ny famarana anazy zay hoe tena tonga amin'le totaly isan'izy rehetrarehetra ve dia eo ngamba nitapitra ny amina an'izy rehetrarehetra rehefa vitanay daholo zay dia manao tatitra any amin'ny ambaratonga rehetrarehetra tokony hanaovana azy izy. Amin'ny ankapobeny aloha mety tsara daholo ny fomba ampiasana zareo, tsisy ny olana hatreto nanomboka tamin'ny tomboany ka hatramin'ny zao ora resahantsika zao. Efa ela no manao toy izao ireo firenena maneran-tany fa isika malagasy no tamin'ny taona 2024 no voalohany ary mitohy tamin'izao hetsika izao. Raha ny texte aloha dia afaka milaza hoe rehefa misy an'le basy tratra misy feim-potoana arahana dia aorianan'io feim-potoana io dia misy ny fitsirihana manokana momba an'ireo fitaovana hoe iza ny tokony hopotehana, iza mbola tokony azo ampiasaina. Fa eto aloha zany mibaiko tamin'ity dia hopotehana daholo ireo le fitaovam-piadiana tratra tany izay nahavitana asa ratsy nampiasain'ireo fahavalo-pirenena ireo le dahalo roa. Rehefa nahazo baiko moa zany zay avy any amin'ny tamazorin'ny tafika hoe ho tanterahana le fanapotehana dia anjaranay zany mamadika an'izay baiko zay ho tena hetsika natanterahana azy. Zay ny anton'le atelier izay natao teto anivon'ny dilsa fanapotehana andreo basy ireo. Ny tiako marihana dia izao ireo fitaovana rehetrarehetra nampiasainareo dia atsika tafika malagasy madiodio. Mety efa antitra izy efa tany amin'ny 30 taona tany amin'ny 40 taona fa ny ezahanay namboarina dia zay no nahafahantsika tsy tamin'ity fotoantsika tsy nahaka fitaovana tany amin'ireo le orinasa lehibe hafa fa tonga dia namboarinay le fitaovana natanterahana diraka ity dia tonga dia ahafahanay ihany koa mandrindra le fanamboarana an'ireo le fitaovana izay mbola ilain'ny tafika amin'ny hetsika manaraka. Atelier maromaro no anaovana ny fanapotehana. Tanjona ny mba tsy ahafahan'izaniza mampiasa intsony ireto fitaovam-piadiana tsy manara-dalàna ireto. Ankoatr'ireo dia misy ihany koa karazana bala sy vanja izay misy fomba hafa anapotehan'ireo miaramila ny dilsa azy. Mba ho azo antoka kokoa rehefa potika ny singa hazo dia tsy maintsy dorana toy izao. Eto zany no mifarana ny fanapotehana an'ireo izay hoe singa hazo anatin'ireo basy io vodibasy toy izao no hitantsika tongoeto izy dia dorana ato anatin'ity barika be ity dia mahitanteraka zany tsisy azo raisina tsisy azo ampiasaina itsika ireo basy. Raha toka fomba hafa kosa no andevonana ireo singa vy. Tapaina toy izao dia alefina anaty beton mihitsy mba tsy ho azo ampiasana itsona ary aterina ampaka iarovana
ini ane tapketsa aty tampoketsy aty amin'ny toerana fitifirana itafika malagasy no mifarana le vonina ireo potika vy zay avy nopotehana na eo aza ireo vokatra azo ireo dia mbola maro ireo basy tsy ara-dalàna miparitaka eny rehetra eny amin'izao fotoana izao ka didiny tsirairay ny samy mandray andraikitra. Rafitinina kosa ny direction interarme de la logistique et du soutien na ny DILS dia sampandrara iray misolo ny DMT teo aloha ao anatiny izao fanavaozana ny rafitry ny tafika malagasy izao. Sampandrara iraisam-piadiana miadidi ny fampitaovana sy tohana tonivon'ny tafika malagasy. Izy io dia nisy an'ilay rafitra teo aloha natsoina hoe DMT na direction de matériel technique. Fa tao anatin'ilay fanovandrafitra zay misy amintsika ankehitriny eo anivon'ny tafika malagasy dia le DMT teo aloha zany no niova DILS ankehitriny. Teo aloha zany ny DMT raha ny andraikitra fotsiny resaka matériel technique zany hoe ny fitaovana ara-teknika teo anivon'ny tafika malagasy dia na ny anarany ara-moa dia vamiteny hoe lasa sampandrara iraisam-piadiana na direction interarmée izy ankehitriny. Zany hoe miandraikitra ny resaka logistika eo anivon'ny tafika malagasy iray manontolo. Zany hoe eo zany ny tafika tanety, tafika anabakabaka, ny tafika an-dranomasina. Raha hofitinina amin'ny fomba tsotsotra moa zany rehefa misy ny hetsika ataon'ny tafika dia misy an'ireo le état-major des armées anankitelo zany manome ny olona sy le andehanana mandeha makany amin'ny toerana zay anaovana hetsika dia mikasika ny fitaovana kosa zany dia avy aty aminay no mamatsy an'ireo fitaovana. Manana ny mampiavaka azy manokana indrindra amin'ny fifehezana ny ara-teknika ireo miaramila mandrafitra ny DILS. Miara-miasa ankaiky amin'ny vondrona vonjovona na ny CPC toy izany ihany koa ny BNGRC izy ireo ao anatiny tranga tampoka izay ilana famonjena ka ohatra amin'izany ohatra rehefa misy tany miotsaka na rehefa misy vato-be menjera dia manampy izy ireo amin'ny fanapohana andreny vato ireny.
toy izany ihany koa ny fanalana ny bomba na ireo zavatra mety mampiaya etsero. Rehefa fetim-pirenena izy ireo no miantoka ny fandefasana ny afomanga manerana nosy. Anamarika ny Saint-Eloi ny voalohany volana Desambra izao ny dilsa ka maro ny hetsika entina mankalaza izany. Zany no dingana farany ao anatin'ilay fanapotehana ireo basy tratra teny amin'ny olon-dratsy sy basy tsy ara-dalàna nateron'ny tompony, zany hoe ny tonga eto tampoketsa hitantsika amin'izao fotoana izao dia ireo zay basy zay singa potika vy rehefa avy nopotehana dia natao anatin'ny beton, zany hoe tafiditra ao anatin'ilay fomba efa matianina manokana zay ananan'ny zareo miaramila ao anivon'ny dilsa faiza manao manokana amin'ny hoe fanapotehana sy ny fomba fiarovana ny potika vy izay dia atino farana zany rehefa vita ny beton dia atino anarina azy, atino andevonana an'izay basy zay. Eto ihany koa tompoko vavy sy tompoko lahy no farana ny fandarana fiarovam-pirenena manome fotoana anao indray amin'ny tapabolana manaraka. Veloma tompoko.